fianakaviana hanao hira iray izao ry havana, ary aorianan'izay dia ho apetraka ny tsodrano. Mpandalo, lazao raha mba hitanao any ho any fa asa ny iray misy izay dadako izay tsy mba misy mpamaky tsy misy mpijery ao i dada tiana miondam-bato manirery. Lazao, lazao, raha mba manan-kambara na ho vavaka indraim-bava ihany na fehim-boninkazo, fehim-boninkazo tsara ho veloma hoentiko apetrako any. Ry ilay tokana, ny antako nokoloko aoka izany. Tsy hitako intsony, lasanao re ry fasanao. Dada ô, izaho anie ka tomany, mahery ny akaso ny tany. Fa folak'andry ny ankinana. Nefa anie izany na tia ny tany na tsia, mbola ao ihany ny lanitra mbolodoria ô. Dada ô, anono hoe mifampiandry, mbola ho avy izahay sy zandry. Izany dadako, ndray andro any.